Salut, salut, salut daholo nareo rehetrarehetra, akory aby? Miresaka le prix scolaire za. Trop fatigué. Kao. Salut Jasmine. Donc resaka an'le olona le manao manifestation. Hitako hoe faly daholo nareo hoe io fa nahazo. Efa hitantsika koa izy hoe nahazo lesona. Ndrako raha namoaka vava mihitsy hoe zay no napetraka anao teo amin'ny pouvoir, nefa zay tsy raharahinareo. Ndrareo a nanao zavatra tena hoe tsy tokony atao rehetrarehetra, satria ndrareo a nanaiky a ny koveta, nanaiky namaritra ny tanindrazana tamin'ny koveta, namaritra ny avenir-anjanany tamin'ny koveta sy ny t-shirt sy ny jiron'akoho ary ny elo parapluie rajojo. Zao a ny zareo a miady be sady tezitra be a, de ny hitantsika de le Andry Rajoelina matahotra. Ça veut dire, c'est à géométrie variable. Raha ohatra hoe ny vahoaka ny any amin'ny sud de asiana lacrymogène, de tifirina amin'ny basy, de vonoana, ataontsika ilaina anazy. Fa raha ohatra hoe le olona nametraka anazy teo ambony pouvoir zany a, de matahotra ihany tazy, satria raha ohatra reo no miodina contre anazy a, de hinany amanina izy. De raha ohatra ny olona, ny mpanohitra sy tsika rehetrarehetra, en tant que personne normalement constituée, de hoe tsika tianao vengeance, parce que c'est ce qui c'est normalement, c'est ça, tianao vengeance andrareo, satria ndrareo a hoe zay fa ninany amaniny, jereo tsara zao tena mahatonga anay ohatr'zao, ohatr'zao, ohatr'zao. De jereo, tsy manaja ninona le olona koa hoe tsy manaja trottoir, nefa tenena hoe misy zany miteny hoe tsy manaja, nefa hoe efa tenena hoe tsy ny trottoir atao andehanan'ny mpandeha tongotra, de ny chaussée atao andehanan'ny mpandeha tomobile. Fa zao fantatry nareo hoe olona 76 % reo analphabète. Dikan'izany analphabète zany a, olona tsy mahay manoratra, tsy mahay mamaky teny, tsy mahay manisa. 76 % ny vahoaka, 76 % ny vahoaka tsy mahay an'izany rehetrarehetra zany. Ka ahoana moa ny fomba ananany discernement na ny éducation civique raha tsisy ao Madagasikara? Donc tsy hoe zahako manome hoe andeha hoe zahako manome ny tsininy mahavendrana anazy a, hoe miaro anazy ny tariny, fa zay ny zavatra réalité. Il faut tenir en compte cette variable ozy izy ny namako zay. Faut tenir en compte a zay zavatra zay, hoe reo ne ka tsy misaina e. Tsy haiko a iza ny ana, fa de toute façon leader politique tsy manana, de za tsy resaka am'le izy, fa izy resaka amintsika rehetrarehetra. Tsika no tokony hitady leader ho atsika, satria reo leader politique reo tsisy a manana tabory afaka apetraka ambony latabatra. Ny zavatra hitantsika sy ny constatentsika de tsisy ny zareo. Donc rehefa ny olona tsisy tabory apetraka ambony latabatra, de aleo midégage, on est d'accord? De dikan'izany a mila renouvellement. Za koa efa hitantsika zay izy fa nijary, efa teritra sy ny tariny. Fa raha nareo no tiana lalan'le Andry Rajoelina, ka ohatra zahako stratégiquement alohany, de zavatra nataoko de miaraka amintrareo midina eo ah, miaraka amintrareo midina eo ah, trareo nasako any mandeha aloha alohany, fa za miaraka amintrareo midina eo ah, de mampirisika pory ah, tena teneniko anareo ah, de ampirisiako ny zareo hoe tena marina mihitsy fa nareo no tena ka zavatra marina le iziko. Ah, c'est Antoine. Salut Antoine, tu veux passer par là ou? Ok, bon, donc elaela zany le ty. Eh, salut, salut Cédric. Donc j'en étais où? J'ai juste dit bonjour à un pote, je reviens. Salut. 18, il marque plus, 18, quelques, je crois. 18, 80, je te fais un, Ouais, tu me fais un pub. Un Paylib. Ça marche, merci beaucoup. Je dois faire la femme, mais je peux pas. Je suis attendu là, donc. Ok, bon. Ouais, de rien, de rien. Du coup, commence à se faire beau ici et tout. Donc, ina moa tiako tenena? Ny prix scolaire zany a, efa na efa leo an'le andro koa zany. De raha zahako alohany a, raha za manokana, de niaraka nitsangana taminy teo za, na peu importe, de manondrana azy hoe za solidaire miaraka aminy. Fa reo azahako ny ana, de izy ny asy ny intérêt eo, atsika mitsangana eo, fa izy no mandeha alohany, izy no mandeha première ligne, satria ny intérêt no tedaviny a, de tsika aty arina aty. De amizay a, tadidiny hoe tena ne niara-ny ady taminy a, tamin'izy nanny amaniny. Peu importe hoe inona na inona, fa tsy maintsy atao zay. Raha ohatra nareo a mieritreritra hoe hahaha, ina tsy ina le prix scolaire, fa zao be de be jugement, fa fantatrinareo fotsiny hoe olona tsy mianatra, olona tsy manana fahaizana firy, olona afaka atao, afaka atao eo zany ahitanareo hoe olona afaka atao an'izao, afaka atao an'izao, afaka atao an'izao, afaka atao an'izao, de fantatrinareo zany hoe olona afaka atao inona izy. Le dondrombelona be tsy manana brevet, tsy manana BEPC ary ambony arera, tsy haiko ara na manana CP na vita ary le miseho intellectuel rehetrarehetra, nefa tsy navita an'izay kombonareo eo. Ianareo manana occasion pory a anampiana anazy, manana occasion pory koa ampitsahivina anazy hoe zay nanampy antenisany tam'izao a, de anjara tenisany a mamerina an'io revers de médaille, mamerina an'io rehefa tena amin'ny fotoana amerina anazy. Za alohany a, solidarité, c'est obligatoire. Raha nareo no te hanala ny andro eo amin'ny pouvoir eo, de il faut être solidaire, c'est obligatoire, il faut être solidaire. Mila miray daholo tsika rehetrarehetra. Raha ohatra hoe prix scolaire no milatsaky eny an-dalana, de miara milatsaky eny an-dalana daholo. Fantatra nareo opposition rehefa fantatra porinareo hoe tsy mandefa. Hitanareo ve le izy? Kobonareo ve le izy? Takatranareo ve le izy? Le andry a tsy mandefa lacrymo rehefa reo no mitsangana eo ambany eo, de mahaiza mitsangana miaraka aminy pory, de manao stratégie hidirana pory miaraka, hidirana lalana miaraka aminy a, de manafanafana ny ao. Tsisy leader prix scolaire ka malaivo ny leader-ny, tsy haiko hoe iza no hoanina, fa alevo ny leader-ny ana. Tsisy leader zany izy, efa navototra mitondra anazy, tsisy leader, de asaivo ana, de alevo ny leader-ny, de miorganiser ary vendra-porisana. Je ne sais pas, intellectuel taiza tenisany, tsy haiko hoe intellectuel taiza misy place vacante a, de alevo pory place io. Efa tsy an'le rosy tsony pory a, de tsy an'le andro pory tsony, de ho aniza pory zany? Donc rehefa tsy ho anizaniza a, asivy eritreritra kanababa. Raha ohatra za ny olona napoka anga, fa le gasy fier être mahantra, tsy haiko na fier na tsy fier, fa ny zavatra hitako fotsiny hoe stratégiquement le andry a tsy eo. Hitanareo zao a no moment afaka i organisena ny zavatra. Lead mahaiza mitondra, meo anazy daholo zay tiana, meo anazy zay tia hoe za alohany a reo olona isany de ho pour ny prix scolaire. Efa meny anazy ny toerana zao, fa tsy mety ny zao. Écoute, moi je suis pour eux. Za kosa izy ke ie, marina ny revendication en prix scolaire, marina ny anazy a, satria izy a navela foana hoe ohatr'izay natao foana, navela nanao an'izay tiany ataony teo foana, fa maninona zao izy na gejagejana na fianarana, raha tsy nomena anazy io vola fidira io ana fidiram-bolana io a no asorina aminy. De raha ngatary a namadika azy ory prix scolaire isany, fantatry tenisany hoe tsy le maire ane ny mampinany amaniny indrindra io e. Fa le Andry misy no miteny hoe asory porteur eo a, fa tsy leky, tsy tiako mivarotra mpitsony eo ntsony a, fa aleo ilany amany no faty any amizay, fa tsisy ilany anareo ntsony. Fa ny butin'le Andry de hianova constitution hijanonana eo mandrakizay avec tsy miaraka aminareo. Ka tenisany zao efa mahita hoe inany amano mipory, efa mahita tenisany, efa lazako io inany amano tenisany, de tenisany zao mahita hoe mihinany amano mipory. Donc mahaiza miaraka amin'ny vahoaka amizay, tsy tenisany rero ny vahoaka, fa samy vahoaka daholo ny olona petraka Madagasikara rehetrarehetra rehefa hoe malagasy. Donc zay aloha raha za aloha ny raha za manokana aloha, de zay no nataoko ry vodisany a. Fa rehefa tsy atenisany maka anazy, de alaiko pory, satria mampime be pory le. En fait, moi je trouve que c'est ny olona samy manana ny opinion-ny. Za zao na ny atatotaka traniko zao, de tsy mitovy ny opinion-nay sy ny vadiko a, tsy mitovy izy a, manana opinion politique hafa, complètement à l'opposé de ce que moi je pense hein, sy ny zavatra tiako rehetrarehetra. Pourtant il soutient, il me soutient dans les combats et tout, mais ça veut pas dire hoe izy a manaraka ny opinion ako. De ohatr'izay koa ny ao anatin'ny ina moa no tiako tenenina, ny ao anatin'ny tany malagasy, samy manana ny opinion en politique daholo tsika rehetrarehetra, de samy manaja ny opinion. Za ko raha ohatra zany enjehanjehana pory eto, de ok, ataoko manne manompory, fa raha ohatra hoe any amin'ny page an'izy no miteny zay tiany atao, de afaka miteny izy. Za mihitsy nandrara anazy hoe aza miteny, fa afaka miteny izy. Mila mihetsika ny préscolaire fa de maty. Fa zay ny teneniko anareo, nisy ara zany nefa io. Fa raha zahako manokana aloha, de efa nalaiko ny lead-an'io, tsy le Roso no mitondra an'io, tsy le Andry tsony, de iza ny akan'le place. Zany a, tsy haiko ianao raha tozy Ravalomanana, fa mbola hitako hoe vedrapory ihany. Moi je vois tsy le resaka diplôme izy ty ngamba, fa resaka zany, je sais pas, resaka olona mba mahay manao analyse sy mahay maka ny opportunité hein. Fa na ny diplôme anao araka tsy vitanao mampiasa anazy sur le terrain, de natao inona pory fotsiny zany le diplôme? Rehefa tsy hainareo mampiasa anazy sur le terrain. Moi personnellement, raha za tany à Madagascar, de efa zay no nataoko ny dinako. Pourtant de inona ny problème nareo? De andao tsika hiady, de za anao mitsangana miaraka aminy eo, mitondra an'le izy eo, miorganiser an'le izy eo. Personnellement hein, j'aurais fait ça. Fa vendrapory efa hita zao fa ny olona nametraka anazy teo ambony pouvoir, ny olona rehetrarehetra iny zazazao iny reny nametraka anazy teo ambony pouvoir, reny no niady sy nampilany amaniny séance a, miaraka am'le séance a, vao vidim-bola pory a, nakabeasany misy ho 10 hein. Donc reny a no nampiasain'le Andry a au niveau international hoe io za fa mamim-bahoaka zao izy a, tsy mamim-bahoaka poritsony, satria nasoriny tambavany vahoaka ny nonopory azy sy ny loloko vetaporo anazy ny hanina miditra ao am-bavany. Ny saina tsy mihatsara velatsihy. Donc aiza nareo? Tena normal, je sais pas, je sais pas. Enfin, n'oubliez pas que ce sont toujours les premiers dans les combats qui auront la reconnaissance. Tadidio foana zay. Raha ohatra ianao miady a ho an'ny tanindrazana, de le olona santsangana voalohany indrindriny no tadidy. Na ny olona mieritreritra hoe ty fitiavan-tena sy anazy zao, non, le olona santsangana tamin'ny voalohany indrindra no tadidy. Ary ho tadidinao mandrakizay iny santsangana tamin'ny voalohany indrindra niaraka taminao iny. Peu importe misy ny divergence hoe niady ianao sa inona, tadidy. Za koa lehibe tao anaty politika, tena hoe lehibe tao anaty politika, fa teneniko zavatra nareo a, za mbola kely, j'avais même pas 12 piges, no distribué any tract any Charles Pasqua. Rehefa hitany any niasa tao amin'ny département, olona président du conseil départemental tazita am'izany a, non, efa niala, efa ana fa il se soigne là-bas, hein. De du 92 raha fantatrinareo, de isaky ny zako a, efa eritreretinareo hoe efa quand j'étais partie à l'université, donc ça faisait à peu près 5 ans que tsy miverina ntsony aho hoe nanao politika, hoe nanao tract zany. Fa hitany teo amin'ny couloir, hitany teo amin'ny couloir mandeha amin'ny mandeha an'iny izy tsy ia Charles efa ela be zany tsy hitany a, mbola kely ah, j'étais encore petite, j'avais encore le visage d'un enfant quand on s'est pas revu ou bien quand je rentrais dans l'adolescence, mais j'avais mon visage de femme quand je suis arrivée au département. Fa tonga de tadidiny eh, la fille de Juliette, hein? Niantsoantso be teny amin'ny couloir te natsony mafy be ah. De ohatra hoe zany zay moa sady menatra ihany ianao satria fantatry ny olona fa eo, fa fantatry ny hoe ianao zany olona pistonné azonareo. Et pourtant lui, ça faisait longtemps que je l'ai pas vu. Ça veut dire que ny olona niady taminy tamy voalohany zay nohony zay no nahatonga anazy président du Sénat européen raha tsy diso a ny asanay. Donc normal be izy raha tadidy anao satria ianao tamy voalohany combat teo. De ny olona rehetrarehetra lehibe rehetrarehetra hitanareo fa manomboka manao ady ohatr'ireny, tsy le any am'le hoe any am'le commentaire na any amy sy no ahitana hoe iza ny olona mihetsika sy iza ny olona tsy mihetsika, fa ny zavatra ahitana hoe iza ny olona mihetsika sy iza ny olona tsy mihetsika, le olona mitsangana eny amin'ny terrain. Ary reny a tsy avelanay mihitsiny. Raha ianao mpanao politika de ianao matakatra pory an'izay reny a. Raha ohatra hoe mila fanampiana am'izao sy am'izao, de fantatra anay, efa fantatra anay maso a, efa fantatra anay tare a, efa fantatra anay rehetrarehetra, de fantatra anay hoe ampiny ty a rehefa ohatra ty mangataka. Ary on déploie tous les moyens anampiana anazy. Za raha nareo no te hahafantatra hoe atakatra amin'ny politika, de zay mifandehany de tenisany a. De ohatr'izay koa ny olona manao dans le sens inverse. Raha ny olona mila olona izy tsy misy saina ohatry ny akoho, satria ohatr'izay ny fomba fisainany tady io, tsisy milidy io, tsisy ininona io. Ny structuration gilet jaune matoa tsy tafiakatra de tsisy mpilida, miseho anarchique nefa tsy dans un système où il faut un leader, il faut un leader azonareo. De reto a kongona kely reto eo avery leader ny zareo, samy zareo ihany any, ils sont pas organisés, ils sont dans le fouillis. Toi, tu viens quoi avec ta connaissance, parce que tu as fait des études, parce que tu as fait tout ça, et ben toi, tu vas faire tout pour réorganiser tout ça, pour restructurer tout ça et pour donner du poids au combat, parce qu'il faut un visage. Ah là là, jusque nianatra fotsiny tamin'inona pory koa zany sa tena anina. Moi, je comprends pas, hein. Je me dis le diplôme ave tena hoe atao reare rehefa ohatra zao hoe ny président manne manompory a, nefa tena ambanina président manne maniny. Za aloha menatra pory ihany e, aleo tsy mitanisan'ny diplôme rehefa ohatr'izay fa mampime be pory. Sa am'izay zay be diplôme, de ny gasy mantsy ohatrohatr'izay foana, zay be diplôme, zay be zao, zay be zao, de fampitata eo, de fanambanimbany fa samy fanambanimbany pory daholo ny olona rehetrarehetra. Pourtant tantsika, pourtant tsika ao anatin'le tay ao daholo tsika rehetrarehetra misy ny ao anatin'le tay daholo, satria tsika. Dernier rang mondial am pays fa premier rang mondial am pays fa raha mahantra indrindra azonareo. Donc c'est bien beau d'avoir des diplômes, hein. Et moi je te c'est louable, zay daholo no mibitiny olona rehetrarehetra. Cependant, ay mahaiza mampiasa pory anazy ry vendrapory tsena fa natao inona fotsiny, natao inona fotsiny le fianarana? Appliquena amin'ny terrain matoa anisany asaina nianatra ny zavatra nianarana tany am-pianarana foana hoe mirésoudre problème, résoudre problème. Mais moi, quand j'ai appris les résolutions des problèmes, dans chaque problème, j'y vois une opportunité. Rehefa misy problème sasany de misy opportunité ho anahy io. Non mais donc zay ndana mandeha mijery an'ireo vahoaka kely ireo a tsy manana loha intsony, satria raha tsy ande andanako mihitsy de za koa no mijery anazy eo, tsisy loha mantsy, tsisy olo afaka mitondra anazy tsony de alaiko. Ouais, mila ansi à la longue tenisany daholo hoe mila vola, mila an'izao lelenina, mila miady miara mitsangana pour eo nga tenisany a hita tenisany depuis des années mame vola ho an'ny fianakaviany isan'andro isan'andro pory, fa nga tenisany ajany manontany atenisany hoe misy nanaja tenisany ve na met 200 euros, 300 euros, 1000 euros, 4000 euros, 100 000 euros, 6000 euros, 10 000 euros. Misy mandefa mividy trano, misy mahavita manamboatra building ho an'ny rahalahiny na anadahany, nefa ajano ve? Satria tsy any mihitsy ny any fanajana, tsy any mihitsy no fanajana, fa any amin'ny zavatra hafa, any amin'ny ady ny anajan'olona tenisany a, fa tsy any amin'ny resaka vola isaky ny alefa sy atsipitsipy isan'andro eo. Zay za namako zay hoe: "Purée, Cindy, t'es quelqu'un de très généreuse." Je dis: "Je suis généreuse, mais je suis généreuse avec des gens à qui je peux être généreuse, pas avec tout le monde." Za tsy généreuse amin'ny taloha za mameme ny volako amin'ny olona rehetrarehetra zao. Sa je choisis bien les gens, fa rehefa hitako hoe il y a de la dérive, croyez-moi, ny olona rehetrarehetra mieritreritra hoe za tsy mahita, fa hitako daholo reny et je bloque. Ah là, ouais, elle est radine. Je suis radine, je gère mon budget et c'est tout. De ohatr'izay koa io, il faut commencer quelque part. Mila manomboka mikely ihany na tsisy vola na tsisy ihany, fa tsy mila vola io ny moyen voalohany indrindra tsy ilana vola. Tsy nila, tsy nanam-bola ny mavaoka malagasy tamin'ny insurrection du 29 mars 1904, 1925, 1947. Ah, tiako tenena hoe tsy nila vola ny zareo, tsy nananinina fa niady fotsiny izy. Tsy nanam-bola firy a, fa navita ny ady a sy navita ny ampiasa ny atidohany. De io, c'est toujours dans les moments d'adversité où tu sors ton génie. Ao zao anaty moment d'adversité, fa sasa mbola tsy mahita pory ihany. Moi, je suis dépité, hein. Ah, zao anina nanani samy tsaratsara pory daholo. Ahoana fomba hitsaranao an'ny olona manne efa manne efa tsy nandeha nianatra, tsy nandeha efa tsy manakoanina, afaka alefa ry, afaka alefa ry zao izy a tsisy loha antsony, de tsisy olona, tsisy loha mitondra anazy ao, de mila maka place ry vodisany a. Fa zany a tsy kobon'ny mpitondra ny tim, satria tsy haiko hoe dondrombelona pour makaisa. De misy zavatra anankiray koa aza atao mody hitanareo, aza atao mody hoe manampy, fa manampy po rehefa manampy. Za raha ohatra za koa andeha hanampy an'ireo reo préscolaire reo, de tena hanampy anazy aho, fa tsy hoe mody manampy. Kopitenisany le hoe mody kobo ny olona foana rehefa mody manampy, mody manao an'izay, mody manao zao, kobo ny olona iny rehefa mody. Quand tu vas et quand tu prends leur conviction. Resinareo ny conviction, alainareo daholo ny doléance, fantarinareo ohatra zao, de zay ataovy ny ady. Moi, en tout cas, j'aurais fait ça, personnellement. Après, ça ne regarde que ma gueule. Zavatra place efa tsisy ary tsisy ininona io. Efa tsisy mahana, efa tsisy tompony io. Za ve naka anazy? Eh. Mbola lavitra loatra le tsy haiko hoe iza ny ana, mbola lavitra loatra no mampianatra an'le politicien malagasy, de falifaly fotsiny am'le galona sy mifalifaly fotsiny am'le hoe nanana diplôme, fa tsisy anina mihitsiny. Aucune compréhension de l'ingénierie sociale. Mampime be pory. Ozy izy namako zay. Donc moi, en tout cas, personnellement, je vois ça, je prends l'opportunité, c'est une occasion, bordel. Voilà. Donc, ici, ici, no, fa zay salama ikoty salut, coucou Marina fiandanany sambatra, salut, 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 salut Raji Norberti tady ny ranabavy ve le izy ny teny hoe budget fampianarana ahena fa hanampiana ny Jirama, tena hito fa atao ze abato zanaka hita mihitsy ka tena efa nytenentsika io a, de daviny hoatsika io a, de on est des gens dociles, ohatry ny biby hitanareo, ohatry ny biby. Rehefa tsisy tsony a ny réflexion, rehefa tsisy tsony a ny eritreritra, efa tsisy tsony ny éducation, de biby zay nareo, tsisy maha-olombelona anareo tsony, de tsy maintsy potehana hatramin'ny farany. Jereo tsara e, prise scolaire mieritreritra ny tena zay ah marina be zavatra ataony. Fantatra antsika hoe raha ohatra hoe en tant que personne normale, fantatsika hoe tsy mety ne le mivarotra ina moa, mivarotra entana eo ambony trottoir e. Personne normale hoe mbola nianatra zany, fantatra hoe eto ny trottoir, eto ny anina, fa reo ne tsy mahafantatra an'izany e, satria reo tsy na nizarina nanao an'izany, de tanana zatra mitsotra ozy izy, ny olona tsy afaka mikombona intsony, de le malheur des uns fait le bonheur des autres. Voilà, tena tiako ny toetrandre ty, miatsara velatsy, miatsara velatsy io, fa tsy docile amin'ny fanapotehana ny hafa ka iny ke le tandry tsy resaka zany, fa andre fotsiny mijereo fotsiny ny alika e. Tandry ny alika raha ohatra ndry mendry, raha ohatra ny alika mendry sakafo, de verina foana, verina foana, verina foana. Raha ohatra ny alika misy concurrent io, de mivovo izy. Ndry nareo marika an'izay lova, raha ohatra izy misy concurrent, de mivovo afo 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 afo, tu vois, vovo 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 vovo, de tsy anina de anina, de ohatr'izay koa ny olombelona. Fa iny ny zavatra tedaviny a, sa plaire à son maître, na i maître iny ana mamono anazy, mandako anazy, mampihina ny amaniny aza, fa rehefa manome sakafo anazy de tiany. De c'est la même chose a reo olona vahoaka kely anareo, satria maninona? C'est la même chose, c'est la même construction, mbola tsy nianatra, olona tsy manana discernement, olona tsy afaka nahita zavatra lavitra noho ny zavatra eo ambolohany eo. How is I'm fine, and you? Salut Ninda Nina. Donc voilà. Salut Soari Malala Niaina. Donc c'est normal, c'est tout à fait normal en fait. C'est tout à fait normal que hoe fanenjika, fananina, faninona. Tu sais, on veut plaire. Gallieni, il a diffusé toutes les côtes. Il a essayé de nous faire croire que c'est de notre faute si on a été colonisé. Donc tout ça là, il faut, il faut en fait se déconstruire pour se reconstruire. Donc il faut découdre et déconstruire toutes ces croyances limitantes qui est restées dans notre tête. De zany anisany. I would have loved to come on Saturday, but it was too far. For a round trip from Belgium to Paris. Oh, I don't know if I will have stay. I don't know. I have to see with my friend and I call you back. You see? I call you back. I write you back. Adol Karimo. Coucou Ndri. Mais je sais pas, Fanirisoa, elle a organisé quelque chose ou pas? Does she organize something? Fanirisoa. I heard that she wanna have manifestation too. Donc on verra. Ah, tena hero Ndrika. I'm proud of you. You inspire me. Oh, Ndriko ki mahafinaritra. Yeah, you inspire everybody. I like the way you think. J'aime bien la façon dont tu penses. J'aime bien la façon dont tu. Tu sais quoi? Quand tu étais dans l'adversité, meuf, hein, eh ben, t'as su te ressaisir au bon moment. Et ça, tu sais, c'est pas donné à tout le monde. And everybody see that. Everybody see when you cry, and everybody see when you stand up. You see? And you manage to stand up very, how to say, I don't want to say very good, but you will manage to stand up in the good way. You see? Ah, donc voilà. Tsika zay fa reo tsy alainareo de alaiko io toerana io na ty alavitra ty raha za de vitako maka an'io. Thank you, Akia. You supported me. Not at all. You are a friend. You are a friend, but I don't want my friends to stand in a pit. You see. Your English is very good. Ah, it's been a long time that I don't speak English, but I try to practice. You see, I try. I don't have a good accent, I see, but the main thing is to be understand. Non, après, je vous dis, j'en étais où? J'en étais où par rapport à tout ça? Donc, si vous êtes des gens intelligents, eh ben, je vous conseille de faire ça. Mahaiza mirahina. Mahaiza mirahina na reprise scolaire reo eny mila tantanany. Za raha ohatra, za raha rehefa tonga président teo de tsy adiniko reprise scolaire reo. Na namarotra tanindrazana raha ny zavatra tedaviko an'ireo a de hanana trano tsirairay avy, tsy hoe trano maniny maniny a, fa trano tsara afaka mitondra ny zanany any am-pianarana de façon sereine. Zay ny anahy ny zavatra tedaviko ho an'ny tanindrazako. Certes hoe ny anahy tsy ny manifestation on était une vingtaine de personnes, hein. We managed to have 20 persons with us, but ce n'est pas assez. Donc, mais cependant, hein, les gens, ils ont vu qu'on était là, on était debout, et on va continuer à être debout. We fulfill it. Et c'est pour ça que je vous dis, et quand je me prends pour une Américaine, voilà, quand je me prends pour une Américaine, je stoppe plus. Hein. Ouais, il y a des gens, ils ont cru que je parlais pas anglais et tout. Dans les dîners de famille de certains. Et en fait, ah, c'est quand ils s'aperçoivent que, ouais, en fait, je parle anglais. Ah ouais, en fait, ça parle plus anglais. Nobody speak English after that. Du coup, j'en étais où? Zay ny atao hoe olona mitondra. Tsy manadino hitanako io politique io mila tia vahoaka. Particulièrement pour cette dernière remarque, pour les gens en difficulté. Ok. Ah, inona les prix scolaires? Ah, and somebody who support Andry Rajoelina during the election, the presidential election. Donc, it's a mpivarotra couvette. J'en peux plus de ma gueule. Ny anaky prix scolaire ky mba natsoko prix scolaire etandre le olona le mivarotra le contre séance tamin'ny élection présidentielle reny no antsoko hoe prix scolaire, si tu veux savoir. Je sais pas comment ils s'appellent. Bon, en tout cas, ny ambany tanàna, moi je préfère les appeler prix scolaire, voilà. Donc moi je laisse pas en fait. Personnellement, raha ohatra hoe anao no tena mitondra de tsy mamela an'ireny koa. Fa hoentina miakatra miaraka aminao reny a. Même si c'est un poids et c'est un défi. On dit tout le temps ça, ouais, c'est un problème. Pour moi, c'est pas un problème, c'est un défi. Moi, je serais contente que hoe ny olona atao amin'ny ambany tanàna atao ny tafavoaka daholo. Là, j'aurais fait du bon travail. Hoe mahatafakatra an'ireo hoe au moins minima famille moyenne. Voyez? De tsisy mivarotra intsony. Ny fiainany zareo raha inona ary ny atao hoe? Ny ao Madagasikara inona ny atao? Tsisy asa, tsisy ininona, inona no atao? Ouais. Donc il faut se réveiller, hein. Donc mila miasa, mila mameno zanaka, mila am'izao rehetrarehetra zao de tsy maintsy hoe mivarotra ery amoron-dalana aiza indray ary moa ny amarotana. Sa hivarotra foriporo koa? Sy hivarotra tabory. Ah, it's mivarotra koveta. Yes. That's that. Donc mivarotra koveta, mivarotra tambindrazana amin'ny koveta. Mais j'arrive pas. The people sont de koveta. Donc ça y est. Ah ouais. Donc voilà, zay ny teneniko anareo hoe mahaiza zany ao mijapy rehefa ohatr'ireny. Personnellement, moi, je vous dis, si j'étais à Madagascar, j'aurais fait ça. Nalaiko izy. Problème. Voilà. Mais si j'étais à Mada, j'aurais fait ça même. Hein. Rehefa tsy alaindry le Ravalomanana les places, de alaiko pory. Hein. Moi, je vous dis, hein, je prends la place. I take the place. And I lead them. Même si je suis ici, je pourrais faire ça. Je pourrais faire ce travail-là. I can do this work. Mais il faut pas me lancer sur l'anglais, hein. Après, j'ai toujours me répéter et tout, to speak English. That it's been a long time that I don't speak English. Ah. Donc ça y est, zay le resaka prix scolaire. Hitanareo ny sommet ho tonga any Macron any Nosy Be na ohatr'izany. Tadidio fa reo rehetrarehetra reo zany a complice. Hitanareo complice, tous les chefs d'État qui vont venir à Madagascar sont des complices. Potentiellement, quand on prendra le pouvoir, potentiellement ne travaillerons pas avec tous les pays qui viendront au sommet que les Andry va organiser. There is a big toilet seat seller. Donc voilà. Ah, c'était ça. Thank you. Thank you. Thank you for traduction. Donc, translating. Merci, Ndri. Donc voilà e. Zay no resaka antsika eto a. Speak, spoke, spoke. Yeah. Ah. Eh oui. Non, mais moi, ça me fait rire. Hein. Ça fait trop longtemps. En plus, il faut pas me lancer. Da faut pas me lancer sur ça parce qu'après je commence à parler anglais et tout ça et nanani nanana. Hello beautiful. Hello you. Thank you. Thank you Raphaël Rav. Donc zay ny resaka antsika androany a. Mahaiza miara mirahina de rehefa midina amin'ny préscolaire de midina daholo tsika rehetra rehetra. Même si la cause, même si tu considères que leur cause, ouais, ben non, mais en fait, non, mais en fait, les trottoirs sont faits pour que les gens ils puissent marcher dessus. C'est pas fait pour vendre et tout. Même si tu penses comme ça, tu vas dire qu'ils ont raison. Parce que c'est leur moyen de subsistance qui vont perdre. Cynthia, coucou Cynthia, say coucou also to me from your video. Hey you, Nita Cruz. Laisse tomber. Donc voilà. Zay ny resaka préscolaire zay. Je vous invite à suivre la page de American Malagasy. Dites-vous que elle aussi, hein, elle se bat beaucoup pour le pays, hein, je l'avoue, hein, c'est pas... Des fois, on a des divergences d'opinion, mais par contre, elle se bat pour le pays et c'est très important. Je vous dis, tenegny foana le hoe mila ny opposition. Si tu veux un pays, enfin, si tu veux l'idée un pays sainement, en fait, mila opposition. Fa ataony lova ihany io. Zay mihitsy ny mantsy. Eh, izy anao fotony ihany tsika fa zao tsika tsy miteny anglais be mihitsy ana. J'aime quand tu speak English. Le vary amin'anana aussi. Ah, bah good, good. Thank you. I don't have any time to speak English, to practice my English with my family. Yeah, just with my kids, you see. Donc, et juste parce que tu dois donner des cours, I have to teach them. Voilà pourquoi, mais sinon, la plupart du temps, bah, on parle français et malagasy. Ah, donc voilà. Ouais, bah, c'est marrant, hein, franchement. Mais vous inquiétez pas, hein. C'est quand... En fait, j'ai une copine. Ah si, je parle anglais avec une copine au travail, c'est vrai. Parce qu'elle, elle est vietnamienne et du coup, vu qu'elle parle pas très très bien français, du coup, je parle anglais avec elle. Mais comme elle vient, enfin, elle vient deux fois par semaine, voilà. Bah, c'est déjà ça, hein. Du coup, zay. Zay zany ny resaka antsika androany a. God bless you, the moon bless you, the stars blessed you, the sun blessed you. Après, il y a quoi aussi? Ah bah, j'ai oublié. Oh, comment on dit Razana? The Razana spirit blessed you. Les esprits des morts. Vous... Après, il y a quoi aussi? Ah, il y a l'eau. The water bless you. The fire bless you. The air bless you. The earth bless you. Ah, ho lasa karaoke Three Doors Down ty. Non, Three Doors Down, j'adore Three Doors Down. Tiens, farany, hein, je te jure. En plus, non, moi, j'aime pas ma sono parce qu'elle est trop chiante, la chose sono. J'ai prêté ma sono à un pote et tout, et j'ai pas encore récupéré. Du coup, j'aime pas la sono d'en bas. C'est pour ça que vous me voyez pas chanter et tout, parce que à chaque fois, il y a des potes qui empruntent ma sono et tout. Donc, et j'aime pas, j'ai un JBL, mais le JBL, c'est pas top top, hein, tu sais, ça sort juste le son, ça n'arrange pas, il y a pas, j'ai pas ma table de mixage, du coup, c'est assez difficile. I can't mix. Mix, mix, mix. Donc voilà. Ah là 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 là. Il faut pas me lancer sur l'anglais. C'est un truc. Il faut pas me lancer sur l'anglais. Donc, zay e, zay ny resaka atsika androany a. Za sa atao mijery zanaka anao satria manao vélo eo tokotany io ndraka mikikika falifaly eo fa zanak'lahy iny mantsy mianjera mitsingidina foana ny asany. Coucou Daniel. Hey Daniela. Hey you. Donc zay e, zay no resaka atsika e. Tsika koa mianana eto foana. Bisous be zay le nitarin'Andriamanitra sy ny razana nareo a, tahin'ny fanahy elo. The nature spirits blessed you. Il y a aussi taniny fanahy vazimba, the vazimba blessed you. You don't even say the bad word, amazing. So I can't say you here. I can't say that. Je peux le dire en Malagasy. I can tell it in Malagasy, but not in English. Misy traducteur eto amiany eto. De du coup, I can't say that. I can't say that, you see. De zay va aloha la pourri. Allez, bisous.